Ho anao izay tonga eto androany, fanomezana dia hozy ny Tompo hoe, ianareo handre ny fanomezana. Fanambarana izany, rano, ra, fanahy. Jesosy ny ao anatin'izany fanambarana izany. Izay rehetra mandray an'i Jesosy dia omena hery ho zanak'Andriamanitra, omena hery fitahiana, omena hery fanasitranana, omena hery fandravana ny asan'ny devoly, omena hery handringana ny asan'ny maizina. Zana-tsipìka rehetra voaforona melezana ireo tsy ambinina, miverina any amin'izay nandefa azy any. Nanao vavaka izay tamin'Andriamanitra, mbola tsy tany chef dolo tamin'izay. Dia nisy zavatra nozaraiko tamin'ny olona. Ty hoa ampiasao any. Dia ohatran'ny hoe ty izany ilay izy an. Dia nozaraiko voninkazo be dia be ohatran'ity ilay olona. Hum? Fa ny lokony tamin'izay fotsifotsy angamba raha tsy diso aho. Manimanitra noho ity ilay izy. Dia izay anaovanareo azy mihitsy n'inon'inona. Dia natao ny olona daholo izay nitondra taxi dia nanao an'ilay izy tao anaty taxi. Izay nanana fambolena dia nanao liste ny fambolena. Izay rehetra natao, izay mpanao volo dia nanao tamin'ny liste amin'ilay tao anatin'ilay fitoerana masinina kely fanaovana volo. Ny mécanicien, ny mpanjaitra dia nanao an'ilay izy. Lasa ny volo, lasa ny andro, lasa lasa dia nisy ny téléphone. Ah! Ah pasteur. Ahoana hoa? Hum! Mahery Jesosy no tiako. Fa ahoana hoa? Nataonay hozy izy le anay a. Nafafy tamin'ny tanimbary. Natao inona hoe? Hum. Dia ahoana? Raha iray taonina ny raisinay tamin'ny vary taloha, ohatra izany iray taonina, dia lasa 3 taonina. Ary ny anay irery a, ok aloha, ny anazy irery a, tanimbary izany samy eo daholo mifanila bodirindrina eo ny tanimbary, valapariny manitsaraka azy, ny azy irery no nampitomboan'Andriamanitra intelo mihoatra ny nahazatra azy. Miantso indray ny sasany avy any atsimo any. Oa pasitera e! Ouhou! Ay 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 ay! Ahoana? Latsaka hoa ny varatra taty sy ny oram-baratra, ny havandra. Dia ahoana? Nenay irery no tsy nisy havandra na ray aza. Fa ny sasany levona. Firy le manambara? Ho anareo izany. Ho anareo. Aza isan'izay tsy mino, fa minoa an'Andriamanitra, dia ho ambininy ianao. Raiso Jesosy ho hery sy voninahi-panahy aminao. Amen ve? Misy olona vaovao ve androany? Androany izy vao tonga. Atsangano ny tanana hoe androany izy vao tonga. Olona vaovao. Reto misy vaovao. Reny misy vaovao. Misy tsy manangan-tanana. Ry misy vaovao. Tahin'Andriamanitra nareo. Manandrana nareo. Enga anie hampisira tsara ny zavatra nandramanareo. Ary ho fiainana vaovao, fanambinana vaovao.